Ny zavatra misy dia izao an, ny fanjakana malagasy efa aman-taonany maro tany alohanay tany no nanao fanarahana fiaraha-miasa amin'olona maro. Maro be izy io, misy HFF, Ozipirine, Enea, Enelec. Dia ny zavatra misy ao Toamasina ny Enelec no ao. Any Diego Enelec no ao. Any Majunga Enelec no ao. Dia ny mahagaga fa ireo toerana ireo samy manana olana daholo. Manana olana daholo ireo olana ireo toerana ireo an. Zahay fanjakana anefa tsy mitsahatra mandefa groupe any amin'ireny toerana ireny mba hameno an'ilay gap, ilay tsy ampy omeny ilay orinasa. Dia ny mahagaga rehefa mampiditra zahay manampy ny groupe ny jirama dia mampihena ny azy ny Enelec. Inona ny antony? Tsy fantatray. Fa androany aho dia ampitandrina ny Enelec. Madagasikara an'ny Malagasy. Rehefa tsy asa eto Madagasikara izy dia miala. Lazainy fa misy samy manao sabotage. Tsisy olona afaka miditra anie ao amin'ny Enelec afa tsy mpiasan'ny Enelec ihany e. Apetraho ny camera, apetraho ny fanarahamaso hijerena an'ilay sabotage. Fa ohatran'ny mahagaga, isaky ny mampiditra groupe ny jirama avy aty amin'ny fitondram-panjakana dia midina ny Enelec. Izao ny zavatra tiako ho tenenina anareo an, io contrat io, mbola tokony ho reviser-na koa io ho an'izay tompon'andraikitra mikasika an'io contrat io. Fa io contrat io dia misy milaza hoe 65 isan-jato ny vola ao anatin'ny contrat dia aloa ny jirama amin'ny Enelec foana systematique na inona zavatra misy na inona zavatra misy. Ohatra ny Diego, 18 megawatt ny tokony omeny Enelec, 18 megawatt. 11 megawatt ny besoin ny vahoaka ny Antsiranana. 18 ny tokony omeny any anatin'ny contrat. Dia raha manome fotsiny izy an'ilay 65 pour cent izay tsy maintsy aloan'ny fanjakana malagasy aminy isam-bola, isan-taona, systematique io, dia tokony tsy hisy hanana olana i Diego. Fa inona ny zavatra misy? 3 megawatt no vokariny. Fanjakana malagasy tsy maintsy handoa foana an'ilay 65 megawatt, inona izany? Fanambakana? Biby izany vahoaka malagasy simbana ohatr'izao? Mampitandrina eto farany, manome andro vitsivitsy, herinandro teny Enelec, raha tsy tafaverina i Diego, Toamasina, Majunga, mahita izy. Misaotra tompoko. Raharaha. Loza ray, loza roa, loza telo. Henjana. I Enelec indray hono no ampitandreminy hono. Hitanareo za? Ny hitako mihitsy izy niteny an'iny teo, mampitandrina Enelec indray hono. Tena, hitanao, io zatra manipy baolina io foana, manipy baolina. Vao misy erreur dia i anona nanao an'io, mi-accuser, ohatran'le eh, inona moa izy ity? Ohatran'le resaka, inona moa izy ity? Resaka Adinoko le resaka ty takian'ny faritra ty e! Le fédéral ty, état fédéral. Atsipiny ary amin'ny député indray. Misy anake atsipiny ary amin'ny de ny de de minisitry ny jirama indray. Io indray natsipiny ary amin'ny io zatra mandaka baolina io ihany. Atsipy ary amin'ny Rajoelina ary indray. Tena tsy responsable mihitsiny. Ahoana marina kay fa toa lasa miaramila daholo ny présidence ny président fokontany? Lasa miaramila daholo ny président fokontany ao? Capsat le bandy e! Capsat le bandy. Afera Ambohibao tsisy tohiny, ha oui! Ka olo olo ohatran'izao amin'i Mickaël ange ny izay nge mahatonga Selo mandainga mody mamadika an'iny iny e! Fa mbo ry zareo ihany no fampihinana, nalany nalainy iza moa anaran'le ngeza be aty iny, nalainy baraka, nalainy Frely Fleury Rakotomalala baraka satria nitakonan'i Selo. Ireo ihany no fangala baraka ao satria tsy takona le izy, de zany Selo Fernand Selo takonana. Fleury Rakotomalahy ihany no nangala baraka azy avy eo, zareo samy zareo ihany io a, satria tsy takona. I Fernand Selo moa mpanao gazety efa mikipy maso efa tsy tsy tompon'ny tenany intsony. Fa za no tena iny dia tena hita loza iny amin'io zavatra ataony io. Tena henjana raha hoe miaramila daholo ny chef fokontany a! Zay le izy ka! Zay teneniko anareo, ireo Russiana ireo hanao ze hahalany azy mba hampitohy ny asany ny fitrandrahana. Jereo tenin'i Fanirisoa iny hoe loza mitatao ho an'ny firenena ny fiaraha-miasa amin'ireo Risianina ireo fa ny vadiko Fanirisoa rehefa nahazo place. Rehefa hoe non, teo amin'ny fitondrana mihitsy izy niteny an'iny kay. Raha diso ohatra ny teo amin'ny fitondrana izy niteny an'iny Fanirisoa a. Nefa jereo izy mangina zao satria vola, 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 vola. Zay. Zay. Ny fanahy maha olona fa tsisy tsony. Tsisy. Zay ny teneniko anareo hoe aza lany andro manenjika anay. Fa ahoana ny asanareo ao? Ahoana le vahoaka malagasy? Ny olona karama karamainareo amin'ny resaka io compte fako io, aleo le vola mba hanaovana zavatra hafa, hanampiana vahoaka malagasy mahantra, na ajanony io, na asaivo raha hanakarama an'ireny compte fako ireny nareo a, asaivo mba mitantara ny asa vitanareo na ny asa ratsy vitanareo le compte fako fa tsy handeha handany andro aminay. Tsisy zavatra manjary. Tsisy. Vao manokatra Facebook ianao libre kely a, mba fa malalaka zao manokatra Facebook ianao, faty. Hita ny fatin'ny anona, maty i anona. Tsy hita very popoka ny zanak'olona. Zany foana, firy zay? Efa ho 400 mahery. Mpitondra fanjakana raha miara miasa amin'ny gros bras russiana inona ny zavatra mpitondra fanjakana ambony miara miasa amin'ny gros bras russiana le Africa corps reo zany fotsiny anie de efa tena ahoana moa za zany mpitondra fanjakana ambony de milisy fatipatina milisy milisy na gros bras russiana ny arahako miasa Manambany grade ahy dia reny ny baikony miaramila malagasy, milice, gros bras na bandeau rouge russiana, reny ny baikony mpitandro filaminana gasy, ambany anie zany e, tena hoe ary tena atahoran'le mpitandro filaminana gasy mihitsy a, le milice russiana reny, le africa corps reny, anaran'zareo africa corps ohatran'ny hoe bandeau rouge, ohatran'ny hoe gros bras. Fa ny zareo Africa Corps indray dia ny mpitandro filaminana ara-panjakana ara-dalàna matahotra an'ireny olona ireny. Ireny mibaiko. Ohatran'ny hoe bande rouge zany an, mibaiko général. Hein? Bande rouge aty zany a Madagascar baiko général ary any any Russie. Logique ve zany? Izay ma ohatry lasa tsisy fotony ny fitondram-panjakana amizao. Ambany, maivana be. Maivana be. Bandy manao cagoule, bandy jilamboto any Russie le mpamono olona reny, Africa Corps, miditra amin'ny lapam-panjakana mbola miaraka amin'ny cagoule, tsisy fanajany an'ireo reo généraux akaikiny reo daholo nefa eo a, izy manao cagoule, tsisy rarahiny an'ireo, ataony ihany ny cagoule, mariky ny tsy fanajana zany e. Mba manaova ange nareo miaramila reo manaova cagoule devant ny lehibenareo e. Nefa reny Rosiana reny reny milice reny afaka manao tsara tsisy raina an'izany général zany eo fa c'est lui qui commande quoi izy mi-commande ny miaramila nefa olona tsisy fotony any jilamboto mpamono olona le karamaina mamono olona manafika aty Afrika reny reny nandeha baiko force ao mba inona tsisy valeur intsony nareo force Madagascar za miteny anareo an'izany Tahiana Andreas Ravolamanga déjà nareo fa tsy atokisan'ny mpitondra nareo Mpitondra tsy matoky anao satria nareo tsisy dikany. Matoa manafatra an'ireny milisy be dia be ireny, izay ny andraisako azy. Police, gendarme, miaramila, tsy haiko. Fa nareo dia tena ny mpitondra mihitsy no mampiseho anay hoe anareo tsisy ilana azy. Satria aleony nanafatra an'ireny. Firy nareo ve dia tsy mba haro anazy e? Tsy marina kosa zany raha ny traikefa anananareo. Gendarme misy an'ireny force speciale reny, misy an'i G6 tsy haiko inona ahoana, ny miara ny police manana an'ireny OIRA reny. Miaramila manana an'izany, nianatra an'izany resaka fahaiza-manao amin'ny resaka fandra fiambenana izany garde du corps na présidentiel izany. Manana an'izany isika Malagasy fa ny mpitondra tsy mila anareo, tsy matoky anareo satria anareo nul. Ambaniny dia aleo ny maka milice na gros bras na bande rouge russiana. Inn inn ny atokisany toy izay ianareo. Tena fanambaniana zany amiko. Nefa ambadikin'io koa Trandraka mitrandraka mitrandraka Trandraka Hum Dia mitehaka ihany ny sasany, mitehaka ihany ny sasany. Lelafo tsara. Lelafo. Nareo no mizaka ny vokany eo. Amin'ny maha Madagasikara hoe antsika rehetra fotsiny mampitabataba anay eto. Mba mandehana nareo amin'ny firenenan'olona any dia alefaso any ireo bandeau rouge ireo raha misy handray an'ireo. Mba alefaso any Russie ireo bandeau rouge ireo fa tonga dia alefan'ny Russiana any Ukraine nareo. Maty maty any tsisy ilany an'ireo. Hoe inona koa to fatipatina bandeau rouge à Madagascar tsisy traikefa tony. Mba alefaso any Russie nge reo bandeau rouge reo raha sahanao satria any any colonel Mickaël manko reo bandeau rouge reo miaro anazy mba alefaso any Russie nge reo bandeau rouge reo eh fa tonga de alefan'i Poutine any any Ukraine reo satria mendrika maty tsisy ilana azy na fa na Madagascar ara tsy aron'ireo tsisy valerany na Madagascar fatin'olona ara tsy voaaron'ny bandeau rouge tonga de alefan'i Poutine any Ukraine reo matimaty any. Fa tena henatra zany. Hoe ianao ve manana mpitandro filaminana firy ianao dia mbola manafatra milisy ianao. Milisy rusianina ianao dia mbola faty olona ohatran'io dia tsy hita hoe aiza ny marina tsy hita ny afenina. Fa maninona afenina? Tena hoe henatra, tatao henatra tanteraka ny fitondram-panjakana. Ny fandrodanana trano ao Tamatave io dia firy zay ny tanin'ny gasy lasa firy anatina valo volana firy dia mody mifanilika foana olona mody hoe ianona ry mitolotra tany olona maty ery manototra tany aty miala zila miala ilany foana miala ilany foana fa dia eto aho zany miteny hoe tena hoe Miondrika eo am-panajana ny ray aman-drenin'ny olona maty, manan-janaka maty na dia ilay tandroany iny fotsiny aza, i Andriana i Anavalona niaina iny. Tena hoe miondrika am-panajana fa mahereza, mahereza fa ny zaza amin'izao vao tsy hitanao fotsiny, tsy hitanao ataontsika hoe demi journée dia efa amboary ny saina. Lasa. Ao tsisy hoe ala-jaza fa alatr'olona no misy ao. Io na olon-dehibe tsy mifidy io, rehefa azon'ny zalahy dia zay. Zaho i Rajoelina foana no mahita loza, hoy zao Rajoelina inona no idirako amin'izany? Izy manao ny fiainana ry ze fanarahanareo mianakavy any io zavatra ilainareo fa nga nisy ohatran'io tamin'i Rajoelina zany? Dia lazay ve ah manohana an'i Rajoelina koa ianao manohana an'i Rajoelina anao? Dia zay koa teneno avy eo. Na manohana na tsy manohana tsy nisy an'io tamin'ny fitondrana Rajoelina, teneniko anareo zany. Ary raha za raha ohatra ka za nanongana an'i Rajoelina tena nanenina za. Nanenina za raha za nanongana an'i Rajoelina. Heureusement za tsy nandray anjara nanongana. Mampalahelo fotsiny le le tena nanongana indray migadra. Tsy mahazo miteny amin'izao. Henjana. Heureusement fa tena tsy nanohana tsy na tsy nanongana za. Fa raha za nanongana tena novakiko hoe manenina za. Tena nifona teo amin'ny vahoaka malagasy aho raha ohatra za nanongana an'i Rajoelina. Fa za fotsiny pour le hoe hanavao. Loza no hita. Loza. Normal be ny gasy raha mikaikaina hoe tsy raha fantatro ohatran'ity rangahy tokony najanona deux ans sisa Rajoelina ny azy tsy vita ny mandat. Vita ny mandat-ny deux ans. Tsy milatsaka intsony izy, mifidy ara-dalàna indray tsika eo nanomana iza indray satria efa tsy mety amintsika intsony Rajoelina déjà fa vita ny mandat-ny an! Fidy vaovao indray tsika, zao tsika aiza? Rusiana fa vonona io satria ireo mikendry hitondra mandrakizay dia mba na namboarina nalefana le mandrakizay dia natao folo taona. Ny resak'i Sadec iny mody ahodikodin'izy mianakavy. Sadec tena tsy manaiky vu vu izao situation ny Malagasy tena hoe chute libre be amin'ny insécurité, ny faty olona miraradraraka, ny fahantrana, rodana trano, fanaovana tsinontsinona, fampidirana ny Risianina. Fitrandrahana tsy ara-dalàna gaboraraka be ao, aiza? Feno. Io sadec tsy maintsy. Retour à l'ordre constitutionnel. Tsy maintsy. Dia mody ahodiny zareo hoe ah, d'accord aminay ny amin'ny fanavoazana ny Sadec. Inona? Ahodinareo foana ilay saim-bahoaka. Sakafo be maninona? Tsy ny sakafo be hohaniko eto. Hoe tsy ta tokony tsy hitabataba aho zany satria mba feno ny sakafo ambony latabatra eto. Anareo mampitabataba anah. Za fa niaina ta Madagasikara tao, za nanao social nidina ambany tanàna rehetra rehetra eran'i Madagasikara, hitako hoe ohatry ny ahoana ny fiainan'ny Malagasy. Fa tsy hoe mihinana sakafo be aho zany dia tokony tsy hiteny intsony. Tsy hoe mihinana sakafo be aho dia tokony tsy hiteny intsony. C'est rien reto. Tsisy dikany reto. Marary ihany zany ianao mihina sakafo be ianao fa ny gasy fantatrao tsara hoe maty ary ny hita le fatin-janak'olona aty, hita ary rorodana tranony ary dia amin'ny maha gasy anao ve dia ianao dia tena hoe aa mino sakafo aho zany dia tena hangina fa tsisy rarahiako an'izany gasy zany. Dia le dia ianao ve dia milamina ny sainao dia tsy hiteny ianao zany. Amin'ny maha olombelona zany tsy possible za gasy tsy mendrika tsy mendrika ny malagasy fa normaliser-nareo le izy normaliser-nareo le izy hoe hum aa tsy ampafirin'ny faty hatrizay io ahilika amin'i Rajoelina foana zay no ataon'ny zareo e oui miteny ianao io. Hitanao, diany avy ny filoha avy any Tamatave iny a, iny ny résultat après nandehanany tany iny. Mieritreritra nareo fa hoe hamerina ny tany ho anareo, inona, le misy an'le vavy migadra tsy haiko firy tafo lazaina fa hoe vitsy kely iny. Ny dian'ny tany ve mieritreritra nareo hoe hamerina ny taninareo hoe hoe le fanampiana hamerina an'le fanampiana ny Tamatave tamin'ny cyclone zay ve ny dian'ny tany? Chut! Veloma! Hanampy ny fadondra fandrodanana indray ny dian'ny tany, io ny résultat! Corps! Corps nareo zay Tamatave! Ao tsara! Mbola misy milelaka ihany ao Tamatave ao hitsena anazy hoe eh! Oh filoha eh! Oh filoha eh! Tsisy raharahiana anareo fa izy tsy voafidim-bahoaka! Fa nga nareo nifidy azy? Mbola tsy fantany nareo hoe hifidy azy sa tsy hifidy azy? Aleo aloha ny ataony ihany ny ataony. Na dia tsy nifidy anao zany le vahoaka dia quand même, tena quand même. Tena imagineko a, imagineko, za hoa nandeha eran'i Madagasikara za, ary niasa eran'i Madagasikara. Tena hoe normaliser-nareo, heverinareo fa mety io fa tsy mety io situation-nareo, tsy mety io. Mba betsaka ihany ny mpitondra nifandimby teo fa tsy mety io hoa. Za miteny anareo an'izany. Za tsy olona nitondra, tsy nitantana fa place ambony fa niasa tena nitakosina aty ambany farany ambany amin'ny vahoaka majinika. Satria za farany tia social, za farany tiako mitakosina ny vahoaka majinika. Fa nareo za mieritreritra hoe mety io tsy mety io. Ho an'ny olona ze mahita tombotsoa ao, zay no mahita azy mety satria tsisy rarahian'ny majinika tsy mifampitsinjo e. Tsy mety io. Aza variana nareo fa tôt ou tard io a mbola faty olona fa mbola re zay mahatonga ana mi-insiste ny resaka russiana foana e! Inona ary ty? Logique ve io? Nareo ve efa nahita sinoa miara miasa amin'ny sinoa? Tsika efa nahita sinoa be dia be miara milisy sinoa be dia be tao. Tsy gaga ve nareo raha mahita hoe io inona reto milisy na gros bras sinoa be dia be amin'ny tanàna aty? Zay mahatonga ana, za na ompanareo aho tsy miraharaha za satria ny antony tsy anareo rery Madagasikara. Tsisy rarahiko ny ompanareo zany. Eh mongo volo eh inona voloko ohatran'izao mihitsiny. Tsy fantanareo ohatrinona ny produit mahatonga anazy ohatran'io. Tsy hainareo. Tsy fantanareo ohatrinona ny produit laniko mahatonga ny voloko ohatran'io. Hein? Raha za ny hitanareo malama volo dia nanao perruque aho zay, za jamais misotona volo zany. Non. Je suis fier, fier za amin'ny voloko ty. Mety mbola anao malama volo fa perruque zay. Za manana perruque malama be dia be. Ary ity tena anisan'ny endrika miavaka aty amin'ny tanin'olona aty, ity voloko ity. Nareo gasy no manambanimbany hoe mamongo volo hoe, za hoe, za hoe, anareo gasy no manao an'izany. Fa za ity tena misongadina na eo amin'ny mpiara-miasa, misongadina mihitsy. Ny vazaha rehetra mba te hanao volo ohatran'izao ary atorotoroko ny sasany, zara misy manamboatra ny an'ny sasany mihitsy. Hitanareo amin'izany le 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 fa le saina ambony tsy ambany fomba fisainana amintsika hoe mango volo e manao an'izao bangoa aloha ny volonao Tsy any, tsy any le voloko, tsy hainareo ohatrinona ny produit laniko amin'ity, tsy any ny olanareo fa ny anaty vilaninareo sy ny tranonareo voarodana, ny tranon'ny havanareo, ny tranon'ny mpiara-belona aminao voarodana, sy ny havan'ny mpiara-belona, ny gasy iray misy maty aty, maty ary, maty ary, fa ho avy aminareo any ny olana anareo fa tsy za mihitsiny. Za aza saina, aza aza esana saina fa za fa milamina. Zay teneniko anareo zay. Fa tsy za no andeha asainareo saina hoe bango ndana mibango volo. Fa raha zao fiaingana zao a, raha zao zava-misy zao a, firy neuf mois zay? Neuf mois? Firy ny olona maty zay? Firy ny olona tsy hita? Firy ny olona hita faty? Firy ny olona afaka taova? Firy ny rava trano? Firy ny olona nigadra? Hey! Dia mety ozy nareo. Ok ary. Dia ataovy bravo. Mety. Mety. Ataovy bravo foana. Mety. Bravo ravarava ny trano ao Tamatave bravo. Misaotra anao Colonel Mika. Misaotra betsaka tompoko ô. Hozana aleloia. Rava indray le trano ao Tamatave. Hozana aleloia fa hita le fatin'ny zanak'olona indray. Bravo. Fanavoazana. Tena hoe nanavao marina. Satria dia vaovao amin'olona tokoa moa izao zavatra mitranga izao. Colonel dimy lahy, non tsy colonel sa inona ny sasany grade, mpitandro filaminana ambony dimy lahy mikarama ambony mitondra fanjakana nefa jereo ny zava-misy. Jereo ny zava-misy iainan'ny gasy. Mpitandro filaminana dimy lahy mbola hodidinina capsat, mbola capsat mbola miaramila koa ny atao chef fokontany, Andriamanitra ianao a! Jesus Marie Joseph! Miaramila indray no atao chef fokontany? Jesus Marie Joseph! Satria ny hamaika zany le ampandany e! Tsy maintsy io kotika koto tsy maintsy lany io na misy mifidy na tsy misy mifidy tsy maintsy izy ny président. Zay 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 nge le but e! Hum! Tena hoe baranany. Normal be raha hiaraka amin'ny miara-miasa amin'ny ino moa izy ity? Miara-miasa amin'ny milice na bande rouge russe. Bande rouge russiana. Satria ilay fomba fisaina mihitsy efa efa milice. Normal be raha nanangana an'ilay bandeau rouge. Ireny asaina mitambataba mandeha mandrangitra adim-poko. Efa système Poutine daholo io a. Zay nanangana ireny bandeau rouge ireny, mandrangitra adim-poko. Merina, côtier, merina, côtier, rangitina foana, rangitina foana dia misavoritaka ny olona dia malalaka amin'izay ny ampandaniana avy eo. Ampidirina ny Rosiana mba hiaro azy satria raha vao izy miala eo tapaka le le fitrandrahana satria tsisy olona hanaiky an'izany eo. Vao miala le fitondrana io de non le trandraka Fanirisoa efa niteny nitabataba an'iny, hitanareo le vidéo an'i Fanirisoa iny? Hoe tsy ilaina miara-miasa amin'ireo, ny volamena sy ny any an-kibon'ny tany ange no ilain'ireo e! Raha tsy adala koa Russiana ka na za tamin'ny place-n'ny Russiana ve? Alaiko daholo ny volamena fa sagnagna mpitondra ka, sagnagna! Alaiko. Za ve anatin'ny ady be amin'i Ukraine io, mila vola, mila volamena io mba hanampiana an'ireto anona reto. Fitaovana, amboarina fitaovana toto ahafahana mamonovono an'ireo Ukraine ireo. Olona anatin'ny ady be, ady, ady goavana be niarahanao miasa. Olona instable zany, firenena instable. Fiarahamiasa azo atao fa ny mamiakin-doha, zany ny ankinanao an-doha na ny taniny ara tsy vitany. Daroka bomba foana, ahoana ny, jereo ireo fiara nitondrana an'ireo io firenena afrikana ireo tsy fohan zareo, nazavaiko tamin'ny maly iny. Zay mahatonga anah manokana fandaharana foana mikasika ny russiana ireo mba hahatonga saina antsika fa dia misy gasy miteny hoe mety aminay foana io, avelao, aleo ara zareo mampiditra miaramila be dia be. Sagnagna! Tsy haiko oviana nareo vao afaka misokatra ny anareo mpilelaka io oviana vao misokatra ny atidohanareo. Hay akoa na olona tsika ve fa nahazo fahaleovantena dia zany dia ny bande rouge mauriciana ve zany andehanao hi-dominer commande an'ireo général reo. Reo ary fa tsy fidin'ireo général reo jereo manaraka ny baikony reo. Manaraka baikona milice russiana. Manaraka baikon'olona resahana manao cagoule le jilamboto manao cagoule mpamono olona aty Afrika reny, Africa corps. Nefa olona olona ambony manamboninahitra. Hitanao vao mahita ny tavany sofiny mena be fotsiny, fotsy be dia mangorohoro. Zay ny tany filaminana antsika mangorohoro vao mahita an'ireo vazaha russiana ireo. Hoe russiana midaroka bomba any any Ukraine dia mangorohoro. Fa tsy dinihina hoe inona ny consequence n'ity. Rehefa ny ony firenena anankiray mitady hi-dominer anao zany dia roahana ny mety any ma ary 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 any ary dia manaova maso lavitra mijery ny fahantranay aty dia alefaso ilay fanampiana anay. Fa tsy hoe eto nareo zany ny andeha hamory hamory jilamboto avy any ampamono olona le Afrika Corée zany dia hanjakazaka amin'ny taninay eto. Ataovy ny fiarahamiasa aminareo fa ny olona tsy d'accord, za dia tsy d'accord. Reo fatifatina jilambotoka Africa corps manjaka amin'ny tanintsika reo non! Afaka miara miasa fa tsy manao ohatran'io. Firy ny firenena miara miasa amintsika fa nga nisy nanao ohatran'ny Russiana io? Any amin'ny volamena-tsika sy any amin'ny harena-tsika ny raha manahirana andreo malaky hazakazahndreo dia manao garde corps ny i i Mickaël sa sao dia asorintsika gasy tao manjary tapaka ilay fiaraha-miasa. Nomena an'ireo jilamboto ireo Rosiana ireo izany Mickaël atao miandry anazy. Sécurité nampiakarina nampiakarina hatramin'ny ny inona moa izy iny budget ny sécurité ny présidentielle mba hamelomana an'ilay tsy vanona Rosiana Africa Corps ireo. Maninona raha le bandeau rouge nomena asa? Mitovy ihany anie. Formeo le bandeau rouge rangahy dia omeo asa ataovy miaro miandry anao ao e. Bandeau rouge 150 ve tsy hahandry anao? Asa ho an'ny bandeau rouge koa ne zany e! Fa maninona manafatra avy any Africa corps avy any? Aleo ny raharaha mba ho antsika entre antsika samy malagasy. Aleo ny vola mba ho entre samy malagasy. Fa tsy zay ny anakarana ampiakarinareo ny budget nareo. Tsisy zavatra vitanareo a, tsisy, tsisy. Tsisy. Zay aloha ny amin'iny aloha fa dia zay e. Fa dia isaoran'Andriamanitra aloha farafa farafaharatsiny mba hita ny fatin'le zanaka malagasy zany mba hita aloha dia efa zava-dehibe zay fa le tsy hita popoka tena mamparary ny fianakaviana mitaintaina hoe aiza aiza maty sa velona fa raha mba hita aloha zany ny vata mangatsikany an dia efa ny fankaherezana sisa no tenenina fa tsy zavatra azo tenenina moa zany fa zay zay maha Sambany fatin'olona tsy hita tao io. Fampiriny io zay. Sambany io. Dia mahereza koa an'ilay rodana trano ao fa dia Tamatave aloha zany dia vao nasorina mamy le Miami dia rava hatreo Tamatave. Rava nanaraka an'ilay soratra Miami fa novana 501. Rava. Dia mirary soa anareo mananjary izao trandraka volamena be ny Rusiana eraky ny tanàna io amin'ny any io. Any tsena volo. Dia mirary soa anareo any daholo fa mitaraina amiko fite azoko ny fitarainanareo fa za mila mijery preuve. Raikitra ny fitrandrahana volamena sy harena an-kibon'ny tanin'ny Rosiana. Io ihany no hitanareo ao fa ny any ambadika any fa feno efa oh! Eh. Zay. Ah oui a! Mandoa écolage ko! Hitanao le sinoa tany Mananjary niroahana nataon'olona roaka alika norakorahan'ny olona iny? Miaraka amin'ny assistant an'ny député tany Mananjary iny? Vola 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 vola! Dia ataovy Rajoelina foana any ambadika ireny, Rajoelina foana any ambadika ireny, izay mihetsika eo dia Rajoelina, fatin'olona Rajoelina, ny Risiana Rajoelina, ny Sinoa Rajoelina, ny Karana Rajoelina, mihetsika kely anao dia Rajoelina, ny drone Rajoelina, dia izany ny andrebirebena ny olona satria ny gasy a maro tsy dia nianatra. Satria ireo tsy dia nianatra ireo manko matetika le migrevy ery ambany ery amin'ny 13 mety ery dia ireny lalaovina ireny. Hitanao magnasagnagna. Izay ny ampidinan'ny zareo ny budget ny fampianarana io mba hanabadoana an'ireo. Hanabadoana an'ireo. Zay. Amin'izay tsy afaka miainaina. Izay mahatonga an'i Liam niteny tamin'ny afako omaly sa oviana izy iny an? Ity hoa mahatonga saina be ity. Raha vao anao manampy vahoaka dia tsy maintsy migadra anao. Tsy maintsy migadra anao raha vao manampy vahoaka majinika zany. Tsisy olona manisa satria ireo no Misandoka avy eo dia afaka manongam-panjakana ireo vahoaka majinika ireo. Satria ireo jamais mahazo place aty ambony manko. Ireo no mitroatra. Dia raha vao anao manampy an'ireo vahoaka majinika ireo dia tsy maintsy migadra anao, tadiavana dossier anao, migadra ianao zay. Raha tsy te higadra dia aza manampy vahoaka majinika. Zay no itenenako anareo, nareo vahoaka majinika mihitsy no resahako eto. Nisy an'iny i Jean Nirina, Jean Nirina iza moa ilay septembre iny, tany am-ponja dia nisy niteny anazy i Lola, elah zany ato, satria elah miara-miasa amin'ny vahoaka majinika fa zao ny anatra ataoko an'lah septembre, rehefa mivoaka ato tsika, Dia aleo angamba tsy hanampy vahoaka majinika intsony fa raha mbola manampy vahoaka majinika zao ny hafarantsika. Fa aleo mba miaraka amin'olona ambony indray. Fa raha vao miaraka amin'olona ambony ianao tsy migadra zany ianao. Eh miaraka mitondra fanjakana anao tsy migadra zany na inona ataonao na mangalatra anao na mamono olona anao e. Firy zareo mamono olona sy mpangalatra ao, jereo ry Maharanty Jean Dédé. Tsy migadra zany rehefa miaraka amin'ny olona ambony. Zay dia ataovy anatin'ny sainareo zay. Ianareo ny safidy. Hiaraka amin'ny vahoaka majinika ve ze potehina vonoina sy arodana ny tranony io ve sa hiaraka amin'ny fanavoazana? Raha nareo miaraka amin'ny fanavoazana tsy migadra nareo. Na mangadra nareo tsy migadra zany nareo. Fa na nareo misafidy vahoaka tsy maintsy mihinana nareo any am-ponja nareo. Ohatranay zao zao dia efa maimbo. Sarotra be ny hodiana Madagascar amin'izao zavatra ataonay zao. Sarotra be ny hodiana Madagascar amin'izao zavatra ataoko izao satria misafidy hiaraka amin'ny majinika. Fa raha ianao io, ho aiza anao hiaraka amin'iza? Raha tsy te higadra, raha te hanam-bola malaky, miaraha amin'ny fanavoazana. Fa ao anao tsy migadra anao na mamono olona anao na mangalatra anao na manao percussion fosque anao, tsy migadra zany ianao fa miaraha amin'ny fanavoazana. Fa raha anao hisafidy vahoaka majinika araka ny vahoaka mijaly matimaty ireo anao a, tsy maintsy migadra ianao. Anao ny safidy, na hiaraka amin'ny fanavoazana na hiaraka amin'ny vahoaka majinika.